Sardine Trésor mitondra tsiro amin'ny fiainantsika isan'andro manolotra anao ny vaovao. Sardine Trésor amin'ilay tiako be. La 4G Batelma vous présente Ny vaovao. Maniry ny sin'ny filaminana mandritra ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny taona 2024 ny fiarahamonim-pirenena mivondrona anatin'ny hetsika roy. Ho azy ireo tsy tokony ny mpitondra ankehitriny no anitsy ny lalam-pandrenana. Olona anarivo no nidina an-dalambe manoloana ny lapan'ny tanàna ny Betroka mitaky ny hamoahana ny ben'ny tanàna teo aloha. Ka sain'ny nisy olombavim-bahoaka gadraina noho ny famoahana ny marina mikasika ny tsy fandriam-pahalemana any an-toerana. Tokony izara ny fandraisana andraikitra ny amin'ny fahasimban'ny tetezana atao vohim-posy araka ny faneho-kevitra ireo mpitatitra fiaravavety io tolakandro io. Na ny mpitatitra na ny fitondrana samy manana ny andraikiny manoloana ny tranga tahaka ireny. Vanim-potoana fiafaran'ny fanaovana ady fototra izao. Ny antony nahatonga ny malagasy ampitodika ny trano miankandrefana izay no entina aminao anatin'ny fampalalam-baovao. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena, mienjandroa ny tady eo amin'ny firenena Amerikanina sy ny Koreanina Avaratra ankehitriny. Samy laza ho tsy manao fiantsiana avokoa ny firenena roa tota manoloana ireo endrika fanehoan-kery. Arao avy hatrany ary ny andinidiny ny mahakasika ireo. Finaritra tompoko lasy tompoko vavy manasanao ary anaraka ny fampalalam-baovao Kolo TV hatramin'ny farany any mbotsika ny vaovao dia maniry ny isin'ny filaminana mandritra ny fanomanana fifidianana filoham-pirenena taona 2024 ny fiarahamonim-pirenena mivondrona ao anatin'ny hetsika roy. Ho azy ireo tsy tokony mpitondra ankehitriny no anitsy ny lalam-pandrenana. Andro Rarson. Mitakina najango komite interministériel ireo angokevitra sosikevitra natsarana ny lalàna fifidianana vokatry ny asan'ny commission consultative izay natolotra ny gouvernement tamin'ny 27 Jolay ireo fiarahamonim-pirenena mivondrona amin'ny hetsika roy. So ny vahoaka sy ny firaisamonim-pirenena izy ireo hatrany ny mahalala mialohan'ny amiatrany volavolan-dalàna fifidianana io eny amin'ny parlementa. Ankoatr'izay, mitaky mangarara avy amin'ny mpitondra ny roy amin'ny fanatanterahany komite interministériel ity ny asany izay any tamin'ny firaisamonim-pirenena roy fomba hanerena ny fanjakana tsy ho apefy amin'ny fandrafetana ny rijateny ho fanatsarana ny lalàna ifeny fifidianana. Raha hoe ny fanaovana pression lise aloha dia hoe fangatahana any amin'ny zareo mangarara ao anatin'iny hoe aiza ho aiza ny asa izay nataony ray olona inona izy ity komite interministériel ireo anatin'izay. Dia agataka izay hoe inona ny zavatra nivoaka tao inona tamin'ilay point anankifito tamin'ilay point anankifito no tafiditra. So dia misy point hafa koa mivoaka ao anatin'ilay izy tsy tafiditra ao anatin'izay. Manao hoe point hafa mety ivelan'ireo fa tokony tsy mihoatra andreo fito ireo ary ihany koa tokony ray fito ireo ihany zany tokony tanterana. Milaza ihany koa ireo firaisamonim-pirenena ao amin'ny hetsika roy fa hanao mitetika ady rehetra mifanaraka amin'ny lalàna mba ho tena lalàna hampitovy letany rehetra ny lalàna ifeny fifidianana avoakan'ity komite interministériel ity. Manomana zany mazava ho azy ary mampafantatra ny olona ny zavatra mety sy ny tsy mety ao anatin'ny zavatra fomba atao na lalam-pifidianana io lalàna inona lalàna inona ary amanaraka ny fomba ara-demokratika sy ny ara-dalàna rehetra dia hiezak'izay mazava ho azy ny mba tsy hahampanan-kery amin'izay lalàna izay raha ohatra ka fantatra fa lalàna efa hiditra sady any amin'ny mety hitondrana ny korotana sy ny tsy tena andaoko hoe fametrahana n'ilay hoe fifidianana arak'ilay voalaza teo hoe marina ekeny rehetra ary anana ny kandida rehetrarehetra fa hahafahana mirotsaka amin'ny ataoko hoe amin'ny fomba kalalàna sy tsy mitanila. Nanentana ny olom-pirenena rehetra ho mailo sy atsilotsana ihany koa ny hetsika roy amin'izao vanim-potoana hiatrehana fifidianana izao manoloana ireo katsikajy politika ataon'ny mpitondra. Kajikajy politika sy fifidianana ankolaka ireo solombavim-bahoaka ampandaninina ny anatanterahana ny fitsapahan-keby-bahoaka
anovana ny lalam-panorenana ny fanambazana azy ireo fiara tsy mataho-dalana volana vitsy mialohan'ny fahataperan'ny fotoam-piasana. Fezora Valy. Volana vitsy mialoha ny hataperan'ny fotoam-piasana ny solombavambahoaka manangasanga ny fanambazana fiara tsy mataho-dalana azy ireo izay voalatsa fa alana tsikelikely amin'ny karaman'izy ireo. Raha ny fiara tsy mataho-dalana pick-up Mazda BT50 vaovao iray izay azo ny solombavambahoaka manohana ny fitondrana ohatra mitentina mandidina ny 100 tapitrisa ariary mahery. Ampitomboana amin'ireo isan'ny solombavambahoaka 150 zany dia mahatratra 520 miliara sy 100 tapitrisa ariary ivoaka amin'ny fanjakana. Raha 100 tapitrisa ariary no zaraina 12 volana mialoha ny hataperan'ny fimpitoana iasana izy ireo, 4 tapitrisa ariary isam-bolana izany no hiala amin'ny karaman'ireo solombavambahoaka, saingy latsaka izany anefa ny karaman'izy ireo. Raha ho an'ny mpanara-baovao, paikady sy kajikajy politika, hividianana ireo solombavambahoaka hampandany ny fitsapakevim-bahoaka antsina ny lalam-panorenana ity fanambazana fiara ity ary fanomezan-tokony ny fiarahana amin'ny fitondrana. Tahaka ny fanambazana malety hatramin'izay hampandaniana lalàna, azo eritreretina ny isian'ireo solombavambahoaka hiroboka avy hatrany amin'ity fanambazana fiara tsy mataho-dalana ity ary mitaka ihany koa ny fanalavana ny fimpitoana iasany mitovy amin'izay fimpitoana hijanonan'ny filoham-pirenena eo amin'ny fahefana. Olona narivony no nidina an-dalambe manoloana ny lapan'ny tanànan'ny Betroka mitaky ny amohanan'ny ben'ny tanàna teo aloha kasain'ny solombavambahoaka gadraina noho ny famohanan'ny marina mahakasika ny tsy fandriam-pahalemana ny toerana. Fezora Falatra. Tao anatin'ny 2 andro no nanatanteraka fidinana an-dalambe manoloana ny lapan'ny tanàna ny vahoakan'ny Betroka anarivony mitaky ny famotsorana ny ben'ny tanàna teo aloha izay kasain'ny solombavambahoaka gadraina ary efa atao famotorana eny amin'ny fitsarana any toerana. Ny filazana ny zavamarina mahakasika ny tsy fandriam-pahalemana izay mahavoatontonona ny solombavambahoaka ny toerana no anton'izany raha nambaran'ny filohan'ny Andrimaso Aotoliara, fanampenam-bava sy tsindry no andikan'ireo vahoaka izany. Raha ohatra ka maneno hevitra ny vahoaka ka minazanjareny depute dia lazaina fa manao diffamation publique dia nitonina i Andriamatoa Abela Zesle ben'ny tanàna teo aloha izay telo mandat. Le olona zany le Abela Zesle saika nalefa teny ampila moa zany dia ny finanan'le vahoaka maro lazainy depute fa manao diffamation publique anazy io le ben'ny tanàna satria napoitra ny marina tamin'ilay fahatopona ndraiky tany nahakatsarana ny vanja io. Olona akaiky ny depute akaiky izy sarotra be sarotra izy ny hahaviany atiky mpivarotsy kafe ve hahavy an'izany sa inona ary manaprofage izy dia le olona izy akaiky ny depute miakatsarana ny vanja io dia mibaiko azy ihany zany hoe la mbola fitonga ny depute da aleo azosa alefa natonga heky ty miaraka aloha atiky mandat depôt. Takin'izy ireo ihany koa raha ny fanazavana ny fialan'ny mpampanolalana any toerana sy ny lehiben'ny distrika ary ireo tompona andraikitra fototry ny tsy fandriam-pahalemana. Fisaka misy satria mitaky ny fialan'ny tsy lehiben'ny mpampanolalana io teto ny vahoaky mitaky fialan'ny chef de district teto ny vahoaky satria mizany mifototra na pisy ny fandriam-pahalemana eto Betroka. Mitaky amin'ny depute mba hampizana ny hampisahatra ny ary mitaky ny fokony mba hangalangetaheta ny amresaka tsy fandriam-pahalemana fa avy amin'ny depute io ny mahady ny fandriam-pahalemana eo Betroka eo. Raha ny fanazavana hatrany, tsy hijana ny fitokoana nataon'ireo vahoaka izay mitaka ny fandraisana andraikitra mandroana ny tsy fandriam-pahalemana any toerana izay efa nambaran'izy ireo fa mihamafy tsy misy toy izany. Ny andro ny solombavambahoaka izay ampitory ny vahoaka saingy tsy nipotra ny tenany. Ny tompona andraikitra akaiky ny vahoaka voalohany izay lehiben'ny Vomiera. Ity tompona andraikitra akaiky ny vahoaka voalohany ity izay lehiben'ny Vomiera misahana ny fandriam-pahalemana eo anivon'ny antenimieram-pirenena nefa tsy mahita vahaolana ary manapatra fahefana raha ny fanazavana. Manahy ary miantso ny fandraisana fepetra aingana ireo mponina ny toerana. Tsy mbola nisy tratra hatramin'izao ireo 12 anandositra tao amin'ny fonjan'Ambatondrazaka. Anton'izany ny fahatarany filazana fandosirana avy amin'ny mpiandry fonja raha ny fanazavan'ny zandarmerie pirenena. Iandry Rarso. 3 andro tao aoriana ny tsiran'ireo gadra misy 12 tao amin'ny fonjan'Ambatondrazaka tsy mbola nisy voasambotra izy ireo. Ny fahatarany filazana fandotsirana na ny vide evasion avy amin'ny mpiandry fonja ny mahasarotra amin'ny fitadiavana raha ny fanazavan'ny commandant Henri Anarson Irlaladina tompona andraikitra ny serasera ny zandarmerie pirenena tamin'ny antso Antaroby. Noho izay fahatarana izay moa zany ny toerana midadasika
any tanety na ny ala any amin'ny faritra Matondrasaka iny dia hatreto aloha zany mbola tsy nisy ny olona voasambotra. Noho ny tsy fisian'io avis d'évasion ara-potoana sy tokony ho izy io avy amin'ny mpiandry fonja dia ny commandant de groupement gendarmerie pirenena Ambatondrazaka no namplaza ny tompona andraikitra tokony ny maraina ny alahady raha nahita ireto mpiandry fonja ny sakana an'ireo fiara mivezivezy tao an-tanàna. Raha ny tokony ho izy anefa hoy hatrany ty tompona andraikitra ny serasera ny gendarmerie pirenena ity dia ny fanaovana avis d'évasion no tokony nataon'ireo mpiandry fonja fa tsy mifanakanana ireo fiarakodia. Commandant ny groupement gendarmerie any Ambatondrazaka no misy diany miakatetetanarivo nahita agent pénitentiaire nanao barrage routier ohatra ny ataon'ny polisy ny gendarme reny zany a gaga be mety tsy zavatra asa natokana ho an'izy ireo moa zany dia rehefa nanontany zany izy hoe manao inona reo zay izy vao nilaza hoe efa nitady gaga zay fa efa vaky hatramin'ny alina tamin'ny 10 alina ny fonja. Raha ny tena tokony ho izy zany amin'ny fotoana zany vao ahitany ny gardien chef na reo agent pénitentiaire reo ny fonja vaky dia misy ny avis d'évasion na filazana zany favakisana fonja ataon'ny farany vaingana any amin'ny polisy na ny gendarme sy ny gendarme na ny tobin'ny tafika mba ahafahana tonga dia miara-miasa eo ny eo na mifiry alina eo na mifiry atoandro tsy mifidy lera eo ary tsy mifidy andro. Ny tsy fisian'ny fandrindrana asa eo amin'ny mpitandro filaminana toy izao nitranga tany Ambatondrazaka izao dia isan'ny antony iray tsy hisy amin'ny fandriam-pahalemana eto Madagasikara raha fahitany ny mpanara-baovao ka antony tokony andraisan'ny tompona andraikitra tokony eo anivon'ny fitandrona filaminana fandaminana matipaika avy amin'izy ireo ankoatra ny fitakiana fitaovana sy fitansanany tsy fampianisan'izy ireo. Nivoaka androany kosa ny didim-pitsarana ny Fernand Cielo mpanao gazetiny Radio Jupiter ao Ilakaka. Sazy miantona roa taona no azony ary mandoa lamandy 4 tapitrisa ariary. Nanohizatsika ny vaovao kosa indray dia tsy hempotra amin'ny fitokonana izay tanterahan'izy ireo raha mpitso ny syndikan'ny mpitsara sy ny syndikan'ny prakitra raha ny fitsarana na eo aza ny fanerenany sasasasany azy amin'izy ireo hiasa. Efa totosa ara-dalàna ny dingana arahina mialohana tanterahana ity fitokonana ity raha ny fanazavana azo fanampanazavana. Miantso ny mpitsara rehetrarehetra mba hamaly miantso ny syndika amin'ilay fitokonana izay atao manomboka raha pitso. Ny marina moa fa efa napetraka ny préavis de grève efa vita ara-dalàna daholo ny fampanalesana ny manam-pahefana rehetrarehetra ka tsy tokony hisy salasalantsika. Misy koa nefa ny feo mandeha sy ny fivoriana izay nanerenan'ireo mpitsara sasatsasany hiasa ka mamerinety izahay fa ny grève ataon'ny magistrat sy ny greffier dia manomboka rapitso larobia 7 septambra 7 ary tsy manam-pataterana izany grève izany raha tsy efa voavaly amin'ny atsaka sy andavany ny fitakiana. Tokony izarazara ny andraikitra ny amin'ny fahasimban'ny tetezana atao vohim-posa araky ny fanehoan-kevitry ny mpitatitra fiara vaventy io tolakandro io na ny mpitatitra na ny fitondrana samy manana ny andraikitra manoloana izany. Mioramanitra. Misedra olana hatrany ny sehatry ny fitaterana eto Madagasikara hatramin'izay ka hatramin'izao ka isan'izany ny aratsy ny lalana sy ny olana eo amin'ny fotodrafitrasa vaventy ampiasaina amin'ny fifamoivoizana. Manoloana ny fahasimban'ny tetezana tao vohim-posa fianaratsoa ny herinandro lasa teo nitondra ny fanazavany ny avy eo anivon'ny fikambanana mpitatitra fiara vaventy manerana ny nosy. Raha ny fanadihadiana tao no tanana ponja vonjomaika amin'izao fotoana izao ny mpamily sy ny tompon'ilay fiara be ny anjera teo amin'ny tetezana tao vohim-posa. Ho an'ireto mpitatitra ireto samy manana ny andraikiny na ny fitondrana na ny mpitatitra. Ny camionnette surcharge satria ny ARM Fianaratsoa no miteny hoe 49 tonnes ny camionnette. Bon, mijery ny carte grise samy mahay calcul antsika 32 tonnes ny remorque poids total 19 tonnes ny lohany. Afanapinareo mamisy 51 tonnes. Dikany mbola misy 2 tonnes tsy tafiditra ao anatin'ilay chargement raha ny visite technique jerentsika. Zany hoe ny camionnette zany efa mpandalo amin'ny lalana io fa tsy surcharge fa tranga mony loza tamin'ny namanay dia reny zavatra nisy. Mitarika ansatsika mpitondra fanjakana ry tompoko marina fa eto amin'ny tanindrazana nge tsy maintsy misy diso misy marina fa responsabilité partagée ny zava-misy tokony mba samy aiky. Nambaran'izy ireo ihany koa fa manoloana ny olana sedran'ny mpitatitra amin'izao fotoana izao anambatra hery ny mpitatitra rehetra manerana nosy manomboka izao mba ho fiarovana ny asan'izy ireo. Ny association mpitatitra rehetra eto Madagasikara zany dia efa miaraka aminay daholo zany amin'izao tsika miteny zao averim-pirenena mandeha zany zay mbo fantatritsika rehetra zany ny APTH, APTR, ATC, GTRM, GPTE, Astram,
FTA taxi ICTU UCTS pitatitra rehetra Madagasikara zany zay nefa mitambatra zany am'izao tsika miteny zao ary fampiasana ny lalana zany iraisanay pitatitra rehetrarehetra zay zany mahatonga anay mitambatra zany am'izao tsika miteny zao. Andrasana araka izany izay mety ho fandraisana andraikitry ny fitondrana manoloana ny antsoavy nataon'ireo mpitatitra fiara vaventy ireo. Raha ny zava-misy miteraka voka-dratsy eo amin'ny fiakaran'ny vidim-piainana ny olana sehatra ny mpitatitra entana ilaina amin'ny andavanandro. Izy ny fangatahana ireto mpitatitra ireto fiainana amin'ny mpitondra manoloana ireo olana sehatra n'izy ireo amin'ny fanateterahan'ny asany. Any amin'ny faritra Atsimo Andrefana, zary lasa miteraka korotana eo amin'ireo mpampianatra FRAM sy ny ministera tompon'andraikitra ny tsy fandoavan'ny tompon'andraikitra ireo mpampianatra sy ny tampokaraman'ireo mpampianatra FRAM. Michel Arnardzor. Mahery-ndroa arivo ireo mpampianatra FRAM ny Atsimo Andrefana no mbola tsy nahazo ny tampokaraman'izy ireo nandritra ny fito volana raha ny fanazavana azo androany manodidina ny roa hetsy ariary isam-bolana izay tampokarama izay. Mpampianatra FRAM iray avy any amin'ny faritra iny no nilaza fa niarany tsindry azo lena rehefa nitaky izay tampokarama izay. Dia amintsika miresaka zao tompoko misy izy amin'ny bimestrako ny anay no tapahany dalanina. Ary zao zany le resaka nataony rehefa nanampaka anazy izy raha nandaniako ny faram-pananako izy. Raha izao no mbola dalanina ary Paul Rabary ministra dia tsy amelany aho. Manana ministera mahaleo tena fa maninona ny problème n'ity fampianana zany any ministera hafa no antsony fa maninona fifandaminana fa misy problème ohatr'izany fa tsy hoe miantso polisy zany hoe mba mety zany mpampianatra. Zahay zany mitaky ny zao fa tsy okory hoe manao zay tiana atao na hoe manao jinty manao hoe kisangisangy miasa nefa tena miasa vokatrany fo. Zay zany le problème. Raha izay fanazavan'izay zary lasa resaky ny olon-droa ny fitakiana ny tampokaranany amin'iny faritra iny. Raha ny fanazavana azo avy eo amin'ny ministera ny fampianarana efa voalohany tampokarama rehetra ary raha nisy tsy nahazo izany dia tsy miankina velively amin'ny ministera. Juste après le remise na contrat taty Antananarivo dia nahazo ny subvention daholo ny 6e trimestre farany zany reo miaina tsy mandrefana rehetra mihitsy. Samy amin'izao miandry amin'ny premier trimestre indray izay vao manomboka zao ny engagement satria septembre octobre amin'ny premier trimestre dia tokony ina zareo fin octobre. Karama anefa efa nilazakanao fa efa voaloha daholo ny subvention samy andamin'ity de formation an'ireo mpampianatra le voavy formena-reo no somary misy retard kely noho ny procédure nilazaiko teo. Hoe zareo zany teo anatin'le le financier-ny banque mondiale direct dia tsy maintsy nandalo any amin'ny poste zany aloha zany fandavana ny karaman'ny zareo. Lakisan'izany angamba fa hitovizana ny tapitra rehetrarehetra io misy retard kely amina procédure le izy ny olana kely mantsy any amin'ny Atsimo Andrefana ohatran'le teneko aminao le paiement formation samy misy retard kely daholo le izy nohon'izay procédure zay fa matetika ny ao Atsimo Andrefanao somary tena zay ny mpampianatra raha vao misy retard kely dia tsy miankina any amin'ny draine koa raha tsy miankina amin'ny ministera fa miankina amin'ny procédure fanjakana mihitsy n'ilay izy. Iray amin'ireo tepika mitondra ny mifampandrosoana ny fambovarana ny tontolo ara-pampianarana eto Madagasikara. Hatreto aloha raha ny zava-misy ankehitriny tsy mifanaraka amin'ny tokony ho izy ny fampianarana no fomba fampianarana sy ireo singa rehetra mifamatotra amin'izay. Andrasana ny toy ny tsiraraha ity. Isan'ny sehatra mitana anjara toerana goavana amin'ny fanabeazana ny olom-pirenena ny aino manjery sy ny gazety. Mbola olana sedrainy ireo mpanao gazety anefa ny fikarohana vaovao indrindra eny anivon'ny barao-mpanjakana Isatsokajiny. Mioramanitra. Mitana anjara toerana lehibe eo amin'ny fanabeazana ny olom-pirenena ny aino manjery indrindra fa ny onjam-peo izay akaiky ny vahoaka kokoa. Aino manjery izay manomevana ihany koa ny fandraisana anjaran'ireo mpiaino sy mpijery amin'ny alalan'ireo fanehoan-kevitra isan-karazany. Samy manana ny ndraiky ny tsirairay eo amin'ny fanabeazana izay. Ho an'ireo mpanao gazety sy mpikaroka vaovao ohatra, adidin'izy ireo ny mamoaka vaovao maro-potitra. Mbola olana hatrany anefa ny fitadiavana vaovao indrindra eny anivon'ireo barao-mpanjakana Isatsokajiny. Tsy maintsy hoe ndara moa resaka ihany ohatran'ny tsy azoko ohatran'ny hoe malalaka le taontsika nefa ohatran'ny tsy fantatro ndara makany ihany dia resaka mabanga. Raha ny zava-misy tsy ahitana tamberina ndraikitra ireo mpitondra amin'izay fanomezana vaovao izay. Atrikasa maro no efa notanterahina teto amintsika hitadiavam-baolana mikasika io olana io saingy tsy mbola misy ny fampiarana ireo soso-kevitra hatramin'izao. Ny hoe fahasarotana fahazo vaovao eto amintsika indrindra eo amin'ny hoe
fakana vaovao any anivona ministera na ary-panjakana samihafa olana iainana ho ia fa ataoko hoe ny vahaolana efa betsaka ihany koa ny ady hevitra natao hatramin'izay fa ataoko hoe ny zava-dehibe indrindra angamba dia ny fahatsapany izay olona manana ny fahefana ary eo amin'ny fitondrana ny hoe andraikiny izany tafiditra ao anatiny hoe tamberina andraikitra satria zon'ny pirenena ny halala vaovao dia adidin'ny mpitondra firenena ny manome an'izay vaovao izay ka matetika noho ny tombontsoa samihafa arovana na zavatra mety fitantanana tsy mazava saronana no mahatonga an'ilay hoe tsy fahavononana hamoaka ilay vaovao. Misy amin'izao fotoana izao ny fampiofanana natokana ny mpanao gazety eto an-toerana. Fampiofanana miompana amin'ny fampandraisana andraikitra ny mpisehatra eo anivon'ny haino aman-jery ny amin'ny fanabeazana ny olom-pirenena. Mpanao gazety sy mpanentana avy amin'ireo haino aman-jery maro manerana ny nosy no nisitraka izany. Efa nahatratra 17 taona izao ny fifandraisana ara-diplomatika nisy teo Madagasikara sy Chine. Fifandraisana izay niompana amin'ny fifanankalozana maro samihafa indrindra eo amin'ny ara-barotra. Miora manitra taona 2017 taona 2014 feno 17 taona amin'ity taona ity ny fifandraisana ara-diplomatika nisy teo Madagasikara sy Chine. Varotra, kolontsaina, fahasalamana, toe-karena, fiainan'ny maha-olona, fampianarana sy ny maro hafa, ireo no isan'ny sehatra nahitana fiara-miasa teo amin'ny rotonta. Amin'izao fotoana izao, nitana ny lalana voalohany amin'ireo mpiara-monina antoka Madagasikara i Chine, indrindra eo amin'ny lafiny ara-barotra. Ho an'ny Maso Vosinoa, ny fananganana fotodrafitrasa maharitra no isan'ny lara-pahamehana ho azy ireo eto Madagasikara. Ny fanorenana fotodrafitrasa ny tena ilain'ny Madagasikara, tsy ampy ny lalana, tsy ampy ny herinaratra, tsy ampy ny fandinana ny rano sy ny maro samihafa. Araka ny hevitry ny fotodrafitrasa no anisan'ny fototra fampandrosoana, izay indrindra mahatonga anay hanamafy ny fiara-miasan'i Madagasikara amin'ny fananganana fotodrafitrasa. Nisy ny fikarohana nataon'ny manampaizana manokana teo anivon'ny sekoly ambony enamina, fikarohana natao andrafetana ireo vina sy lara-pahamehana ho an'ny Madagasikara. Tamin'ny alalan'izany valim-pikarohana izany no nahafahan'ny fitondrana sinoa nandrafitra ireo tetika sampiarina eto amintsika hoy ny Italia Generalin'ny enamina. Ny enamina zany nanao fikarohana ahoana raha mikasika Madagasikara manokana no anatsarana ny fifandraisana ara-ekonomika, ara-toe-karena sy ara-kolontsaina sy ny hafa maro. Dia nanao fikarohana zay zany enamina dia nivokatra moa efa naverina amin'jareo agny ka zany mahatonga zay mandray anjara amin'izy ity ary ny mazava-dehibe izy dia ny document zay hovokarin'ny enamina io dia ho atao fototra entina hiasana amin'ny fifandraisan'ny enamina, fifandraisan'i Madagasikara sy Chine. Mampametra-panontaniana amin'ny mpanara-baovao ihany ity lazaina ho vokatry ny fikarohana nataon'ny ternivon'ny enamina ity momba ny vina sy ny lara-pahamehana ho an'i Madagasikara eo amin'ny sehatry ny fifandraisana iraisam-pirenena amin'izao fotoana izao. Ny fanomezana tombon-dahy ny maimaim-pona ho ny sinoa ka mahavely taraina ireo malagasy saika manerana nosy ve no lazaina fa vina sy lara-pahamehana ho an'ny firenena. Tahaka ny mahazatra alohan'ny rarantsika ny toy ny vaovao ireto misy dokavarotra. Chez Géant du Meuble, toutes les tendances déco sont réunies pour donner le temps à votre intérieur. Salon en tissu à partir de 2 500 000 $. Pour agrémenter votre mobilier, pour concevoir, aménager et décorer votre salle à manger de manière originale, découvrez de nombreuses idées innovantes dans notre showroom. Et notre large choix de chambres à coucher pour une pièce cosy et design où coexistent l'intime et le repos. Géant du Meuble, bien moins cher, bien chez soi. Géant du Meuble, Tanzbat et Béorirk, téléphone 22 561 73. Pour une gestion optimale de votre consommation carburant, choisissez la sécurité avec la carte Galana. Utilisable dans toutes les stations-service, zéro frais, pratique et sécurisé. Un système de paiement facile à utiliser pour une large gamme de produits et services. Disponible en prépayé ou en post-payé dans les agences Galana dans tout Madagascar. Facilitez-vous la vie avec la carte. Galana, notre énergie à votre service.
Salindry. Bonjour Kiara. Elaka izany dia ahoana metsena? Metsetsena kia fa ny tena tiako aky zao a dia le téléphone vao mivoaka farany iny fa loza ngeky fa 18 millions be zao very Kiara. Hey, koraha tsinona ki fa vavy indrino e. Vazaka. Ny téléphone novidiana 18 millions be zao. Raha zany ndreka ala mamakany amin'ny elita mijery Tecno, le design le Tecno ny erika alaka ame mivoatra foana. Sa tena mateza kokia tselendrina anaty. Efa tamin'ny 10 taona lasa mbola ity ihany izy ty. Terimpiry misolo zay nendry. Ny ambolako tamin'ny indrika ala nateriko tany amin'ny otivo tselendrina tonga. Amatsy mianefy miatretrino any amin'ny elita ijery vote Tecno zay. Dia olona n'indriany daholo very Kiara reny volo reny. Nateriko any amin'ny otivo indray ny ambony rehefa veo. Fa mbola tombony hafa kosia raha mividy Tecno ndry afaka lohandry tsikelikely raha makany amin'ny otivo ndry. Hafa kokoa ny fiainana miaraka amin'ny Tecno, mitsitsy kokoa nefa manana ny tsara. Tecno, 12 plus 1 mois de garantie. Plus qu'une identité, c'est une valeur. Plus qu'un choix, c'est une passion. Le Salon de l'Auto 11e édition, organisé par le GCAM au CCI VAT du 5 au 8 octobre 2017. Nouveautés automobiles, rencontres professionnelles, achats de véhicules et accessoires. Participez à la tombola SMS en envoyant Salon Auto, espace non complet au 034 34 00 777 et gagnez une voiture neuve. Sponsor officiel, Telma. Partenaire officiel, BNI Madagascar, Total Madagascar. Le Salon de l'Auto 11e édition au CCI VAT du 5 au 8 octobre 2017. Le 4Gen, c'est le premier smartphone 4G by Telma. L'unique réseau 4G de Madagascar. Avec son écran 5 pouces, capture tes moments forts en photo 8 mégapixels et en vidéo HD. Tes selfies seront sublimés avec ses 2 mégapixels et encore plus fun avec la reconnaissance faciale. Sois 4Gen avec le smartphone 4G by Telma. En ce moment, à 194 000 arrières seulement. Telma, numéro 1 des smartphones. Pour une gestion optimale de votre consommation carburant, choisissez la sécurité avec la carte Galana. Utilisable dans toutes les stations-service, zéro frais, pratique et sécurisé. Un système de paiement facile à utiliser pour une large gamme de produits et services. Disponible en prépayé ou en post-payé dans les agences Galana dans tout Madagascar. Facilitez-vous la vie avec la carte. Galana, notre énergie à votre service. Verneto amin'ny fampalalam-baovao isika tsy ahitana rano fisotro madio amin'ny commune ambanivohitra Belbaka na ity commune ity aza no mamatsy ny rano ny renivohitra Mahajanga. Efa matonana no nanaovana fangatana tamin'ny Jirama 5 tsy misy valiny hoy ny tompon'andraikitry ny tanàna. Io no nasaina. Ty mbola tambovo le maraina be zao nangalana anio. Maraina be zany namba mahazo madidi fa rehefa faraparany mantsantsana zany tena maloto be mihitsy. Rano amin'ny vovo no ampiasain'ny mponina ato amin'ity commune ambanivohitra Belbaka Mahajanga ity. Ny rano amin'ny vovo izay tsy azo antoka ara-pahasalamana no mahatonga ny mponina voatery mandeha tongotra amina kilometatra maro mividy rano raha te azo rano fisotro madio. Iranana eto zany lefa maintany zay tena mijaly mina rano potaka be. Le problème zany mila pompe zay. Raha vao maintany zany zay de mijaly rano orana foana zany vao mahita rano madio aty. Amle vovo resaka vovo. Manahona ny fahasalamana aterak'izay. Ny fahasalamana zao blary zao sy tena problème. Misy blary zao sy daholo ankizy eto aminay na de olo dehibe zany. De zay zany ilaina mba angatahana le pompe mba mila rano madio. Atsika zao na de mandeha mitsikido tena fa rano potaka hoaninay zao. Nefa ny zanako lehilahy reo zao roa andro ny manadio milatsaka any manadio. Donc pour un jour, 2 jours, des fois, mena be tena rano potaka azo mariny tsika zany anaty barika akao. Fa mangataka amin'ny manam-pahefana amin'ireo mpitondra mahefa zany mba hijery akaiky anay. Fa zay tena zay zao tsy mahazo maka rano tsony mila mividy rano any mandeha 1 km miala amin'ny commune na mandeha mividy rano. Kotrina ny rano 500 barika 20 litres reny zao. Eto amin'ity commune ity anefa no akany Jirama ny rano amatsina ny renivohitra Mahajanga. Manoloana izany samy nangataka ny ampidirana rano fisotro madio ny tompon'andraikitry ny commune ny Fandimby teto Belbaka saingy tsy nisy valiny hatramin'izao avy amin'ny Jirama. Io zany tena olana anay ato Belbaka zany io zavatra io. Mba efa nangataka ny teo aloha. Nangataka rano fisotro ato Belbaka. Nefa tsisy valiny hatramin'izao. Nangataka koa zay vao roa volana nidirana tato de nangataka koa zay niona tamin'ny Jirama.
tsy misy vaniny nefa ny mampalahelo nefa atao aminay zany atao commune Belbakany ny rano sotroina zay mamatsy any Mazenga 1 rary ny sisiny angamba raha mba mahazo rano fisotro madio izay atao amin'ny commune Belbaka satria lasa tompony mangataka ny atiny. Ity commune ity izay tsy lavitra fa 10 kilometatra mialan'ny renivohitra Mahajanga nefa izao tsy ahitana rano fisotro madio izao. Miantso arak'izany ny mponina sy ny tompon'andraikitry ny tanàna ao amin'ity commune ity ny ampidirana rano fisotro madio ao Belobaka. Tontolon'ny fahasalamana kosa indray dia manodidina ny 400 ny vehivavy malagasy ankehitriny no mampiasa fandrindram-piterahana amin'ny ankapobeny manaiky ny mponina fa ilaina izany. Misy kosa ny tsy fidividim-pijery amin'ny fomba anapeterahana azy io. Manorana Efson. Samy manana ny heviny momba ny tokony ampiasana na tsy ny fandrindram-piterahana ny olona amin'ny ankapobeny. Ilaina zany dia fafindranana ny mpianakaviana fa ny ilana azy mahavitsivitsy ny ankizy ao an-trano dia mba moramora zany le fiainany. Le mpiazanay zany aloha amin'ny tsotrany tsy dia ilaina firy satria hoe loha miteraka maro mameno ny tany. Raha hoe ho an'ny tanora tokony mbola tsy miditra amin'izany aloha ohatra na manokana satria fa malala le hoe misy naturel le izy moa misy fiantraikany amin'ny vatana koa le izy raha zao dia efa manao an'izany. Tokony misy fandraisana satria le fiainana nefa sarotra dia tsy vita mora tsony dia tokony mba ho ferana ihany isan'ny zaza-teraka hoe izay mba tokony ho vita sy takatry ny farim-piainanao izany raha ny tena maro. Ho an'ireo tompon'andraikitra eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana indray, maro ny antony tokony hanaovana izany fandrindram-piterahana izany. Amporosian'izy ireo arak'izany ny vehivavy malagasy anao izay fandrindram-piterahana izay. Tanjona dia ny azahoana ny atsasa manilan'ny vehivavy 50% vehivavy amin'ny 2020 tsika izao efa 40%. Izany hoe ho tratro fa mila miray mila miara-miasa zany. Ny sakana mety ho be dia be fa ny zavatra ny priorité zany zao efa fantatra hoe inona ny tokony atao momba ny eo amin'ny lalàna izay mahafahany olona manao an'ilay izy aloha dia eo koa ny eo amin'ny vola ahafahana manatanteraka an'ilay izy. Tsara ho fantatra dia volontaire izy io. Fandrindram-piterahana zany tsy terena fa izay tianao, izay zakanao, izay tianao dia ho ampiny ianao amin'izay isan-jaza ilainao. Hatreto kosa mbola tsy eken'ny eo anivon'ny fiangonana katolika ny fanabeazanaizana tsy manaraka ny fomba voajanahary. Tsy tokony hanaraka be fahatany ny zava-misy amin'izao fotoana izao ny mpino raha ny fanazavana. Tsotra ary mazava ny valiny eo anivon'ny fiangonana katolika dia misy atao hoe fomba natoraly manaraka ny fanabeazanaizana manisan'ny andro ary manaraka ny zavatra napetrak'Andriamanitra. Misy an'ireo feim-potoana maro samihafa ara-boajanahary dia mba ahafahantsika olombelona manaraka an'ireny sy manjoy an'ireny araka ny tokony ho izy. Fa tsy hoe araka ny soratra masina ny vatantsika dia tsy noharino amin'ny fijangajangana fa tempolo ny fanahy masina noho izany atsaina arak'izay. Mialatsiny raha miteny kely an'ity hoe ny biby aza malala ny atao hoe période féconde en chaleur sy ny sisa maika ve fa tsika olombelona sa ve tsika olombelona sanatria mety voatarika ny filana loatra ka lasa manao zay tokony tsy mety sy ho fanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Raha ny salanisa no jerena eo amin'ny 15 taona ny tanora malagasy amin'izao fotoana izao no miroso voalohany eo amin'ny sehatry ny firaisana ranofo. Tanjony eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana ny atratrarana ny antsasa-manila ny vehivavy malagasy mampiasa ny fanabeazanaizana amin'ny taona 2020. Misy androany ny fametrahana ny tondrozotra ny arahan'ny ministeran'ny fahasalamana ny USAID nametrahana ny tanjona amin'ny fandrindram-piterahana eto Madagasikara. Lafim-baovao hafa kosa indray dia vanim-potoana fiafaran'ny fanaovana ady fototra amin'izao fotoana izao. Ny antony nahatonga ny malagasy ampitodika ny trano ho miaka-andrefana izy indray no entiny ionina saina aminao anatin'ity fanadadiana manaraka ity anao araoary. Isan'ny faheno matetika na eny anivon'ny fiarahamonina na amin'ireo fety aman-danonana samihafa ny hoe aody miaka-andrefam-baravarana. Teny iantsonan'ny malagasy noho ny fitodiky ny trano teto Madagasikara hatramin'ny fahagolan-tany izay miaka-andrefana. Ny fitsinjovana ny masoandro mody no anton'izay raha ny nambaran'ny mpahay fomba malagasy. Gasy rehefa manoro trano amin'izay ivelomana sy
iambolena taranak'izay dia tsy dia olony finoana izy fa olony fandanina sy ny fiheverana ary ny fahaizana ka ny rivotra avy any antsinanana dia ny lavatra any antsinanany malagasy tsy azo vakina tsy azo lavana ny lavatra any antsinanana dia atao mitodika miankandrefana izy satria any tsy tsofin'ny rivotra be ary ny masoandro rehefa hariva dia tafiditra amin'ny trano fonenana dia mafana ao an-trano dia salama sady mazava ny fiainana rehetra izany hoe mifanaraka sy mirindra araka ny fandaniany siansa zany ny fanorenana ny trano malagasy mba amin'izay itsiny ny fahaveloman'izay. Ahitana taratra ny mahazava-dehibe ny fihavanana malagasy ihany koa ny fitodiky ny trano miankandrefana raha ny fanazavana hatrany. Arivariva tanin'olona zany hoe rehefa arivariva ao ny tanin'olona ka mahita an'ilay masoandro mena dia mahatsiaro ny kiaky sy neny dia malahelo. Zany hoe fomba anankiray izany koa tsy hanadinono ny zanany mihitsy ny ray aman-dreniny na efa maty na efa velona dia mifandray zany amin'ny fitiava amin'ny malagasy mifamonosan-damba ny ray aman-dreny be an'ireo. Manaraka izany ihany koa amin'ny fomba malagasy dia izy tsy mba nanana ny tony atao hoe famantaran'ora tony mantsy heure dia natao hoe ora. Fa ny antsika malagasy dia mifamantaran'andro zany hoe ny firindra sy milaminy zavatra voajanahary no raha. Raha tsy ivina ny masoandro no nampiasain'ny malagasy amaritana ny andro toy ny hoe mazava tsinanana, mitatao vovonana, mitsidik'andro, ampamatoran janak'ondry sy ny hafa. Izay no antony nampitodiana ny trano ho miankandrefam-baravarana. Ny trano dia kambateny avy amin'ny teny hoe tany, rivotra, afo ary rano. Amin'izao fotoana izao, maro amin'ireo manorina trano no tsy manaja izay fitodiky ny trano ho miankandrefana izay. Antony nahatonga ny fitenenana hoe raha ny marisy ny zanany samy manao izay hinanany. Tsy izay ihany anefa fa voapirofo ara-tsiantifika fa mahasalama ny trano raha mitodika miankandrefana. Afaka seho amin'ny alalan'ny dihy ireo zavatra tsy afaka misaraka amin'ny olombelona raha ny voalazan'ny mpandihy iray. Ny danse contemporaine no tena afaka anehoana izany. Narindra dia maefa. Maro ireo singa tsy afa-misaraka amin'ny olombelona ho an'ny mpandihy manokana ny dino sehatra iray afaka mameno ny fiainany. Ny fampivadiana ny dihy avy any avaratra antsoina hoe rumba sy ny danse claquette avy any États-Unis no avohitra amin'ny mpitain'ireo mpandihy afatra ho an'ny mpijery. Rumba dia avy any amin'ny faritra avaratra izay ahitana karazana tehaka izy io, dia ny tap dance, danse claquette. Claquette avy any États-Unis zany no nietombohan'izy io, dia ireo karazana dihy anankiroa ireo no nafangaroko ampiarahana ao anatin'ilay hoe inona no zavatra miraikitra amin'ny saroy nefa misy tantara ao ambadik'ilay izy, zany hoe ny olombelona dia samy manana ny kapoka mahazo azy izay ahitana an'ilay claque amin'ny tanana, kapoka sy ny hoe fomba iadiana amin'ny fiainana. Tafiditra ao anatin'ny fanehoana ny fahasamihafan'ny kolontsaina ny dihy Esperanto izay anisan'ny voasokajy ao anatin'ny danse contemporaine raha ny fanazavana azo. La diversité des cultures, donc notamment moi français. Maneho ny fahasamihafan'ny kolontsaina ny lohahevitra Esperanto, izany no anisan'ny nividianako azy. Ny fomba ambivadiana ireo kolontsaina indrindra fa ny kolontsaina malagasy sy ny frantsay no aseho ary ho fampitana hafatra ho an'ireo olona ao anatin'ny fahasamihafiana ara-kolontsaina io. Ces deux cultures s'allient et kolontsaina iray tena mivelatra amin'izao fotoana izao ny dihy, afaka atao ny mampita hafatra sy maneho ny fihetsem-po amin'ny alalan'ny dihy. Ny famoronana no tena mibahana ao anatin'ny danse contemporaine. Vaovao ara-panatanjahantena kosa indray dia andro faefatra ny Coupe des clubs des champions de l'océan indray na ny CCCOI taranja basketball izay atao etsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina. Mahafapo hatreto ny vokatra ho an'ny ekipa malagasy. Manorana Efson. Misotra araka ny tokony ho izy ny fifananana CCOI na ny Coupe des clubs champions de l'océan Indien eny amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina. Ekipa pirenena iray ihany hatreto ny tonga tamin'ireo mpandray anjara. Raha ho an'ny sokajy lehilahy manokana ho tanterana raha-pitso ny dingana fanotsanana. Mahavelom-bola hatreto ny vokatra ho an'ny ekipa malagasy. Mitarika amin'ny sokajy ny vehivavy malagasy. Raha larana faharoso voalohany kosa amin'ny vondrona asy, vondrona be ny sokajy lehilahy. Teo amin'ny ana fotsiny ny mayoty vehivavy zany tsy tonga hatramin'ny farany zany dia efa nisorota anatin'ny calendrier. Dia raha eo amin'ny calendrier compétition iray dia ny lakamisy dia mbola misy ny éliminatoire ho an'ny vehivavy. Fa ny lakosa dia repos général daholo satria hiatrika ny quart de finale ny zoma ary ny sabotsy no demi-finale ho an'ny lahy sy ny vavy. Mbola tsara toerana ny ekipa malagasy satria itsika zany no mitarika ao amin'ny sokajy vehivavy
ary amin'y skazelahy indray a dia ny androany aloha zany ny vita dia eo amin'ny larana fa roa ny vehivavy amin'ny lehilahy amin'ny skajy ao amin'ny poule A ary ao amin'ny poule B kosa dia mbola mitaritsika malagasy. Mbola haritra roa andro ity fananana ity izay fananan'ireo sangany amin'ny taranja basketball eo amin'ireo firenena aty amin'ny faritry ny ranomasimbe Indiana. Hoentina eto an-trano ny vokatra. Maresaka iraisam-pirenena kosa izay indray dia miendra zontady eo amin'ny firenena Amerikana sy Korea avaratra ankehitriny. Samy milaza fa tsy manao fiantsiana avokoa ny firenena rontonto manoloana ireo endrika fanehoan-kery. Fanedina amin'ny San France 24. Naneho malona ny sidina nataon'ny firenena Amerikana tany amin'ny faritra Korea avaratra izay nitranga ny farany herinandro teo ny ministry ny raharaham-bahiny any toerana omaly. Fepetra entitra no voalazan'ny Korea avaratra ho raisina eo anatrehan'ireo fihetsika nataon'ny États-Unis. Zon'ny firenena iray no miartena hoatrany ministra tompon'andraikitra tsy salasala hitarika bomba n'ireo fiaramanidina izay mandala any amin'ny faritra misy azy ireo ny firenena Korea avaratra raha ny fanazavana. Ezakilan'izay nilaza Washington fa tsy mitombona izany fiantsiana nataon'izy ireo izany. Naneho ny heviny ihany koa ny ministry ny raharaham-bahiny Korea Atsimo hanapa-kevitra ny firenena rotonta mahalona izao tranga izao. Manarak'izay niroso tamin'ny fanasazenan'ny Korea avaratra ny vondrona Europeana sy États-Unis nandritra ny fionambian'ny firenena mikambana ny herinandro lasa teo. Sazy mifandray amin'ireo fanaovana andrana nukleary nataon'ny Pyongyang hatrizay. Alohan'ny sarana daverina aminao ireo vaovao-songadina tamin'ity alina ity. Tsy tokony mpitondra ankehitriny no anitsy ny lalam-panorenana raha ny fanehoan-kevitry ny fiarahamonim-pirenena mivondrona ao anatin'ny hetsika roy. Olona anarivo no nidina andalambe manoloana ny lampan-tanànan'ny Betroka Mitaky ny amoahana ny ben'ny tanàna teo aloha ka sain'izay solombavam-bahoaka gadraina noho ny famoahana marina mahakasika ny tsy fandriam-pahalemana any an-toerana. Ary farany moa dia tokony izarazara ny andraikitra amin'ny fahasimban'ny tetezana vohim-posa araka ny fanehoan-kevitry ny mpitatitra fiara vaventy io tolakandro io. Izay mamarina ny vaovao tamin'ity alina ity. Ankasitraninao nanaraka izany. Soavamandry dia veloma mifoda ao. La 4G by Telma vous a présenté Ny vaovao. Bonjour. Bonjour. Naraina teo ny vaovao niaraka tamin'ny bonjour. Juantsika jiaby.